Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 23 novambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 24 novambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hisy tandrifin-drahona manakaiky ny tanjon'ny Angotsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tendrony avaratra. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,4 metatra ny any avaratr'i Vohemar. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka izay hatevina indraindray ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana mahalana, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro. Adin'ny-mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra ny any atsimon'i Vangaindrano. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Aery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,7 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Ampanihy. Adin'ny-mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra manakaiky ny tanjon'i Vohimena. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, andrahona mitsitokotoko na hibalika ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony avaratra. Hiovaova ny any an-kafa ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra.